festival aty Mofia ohatra zany a, dia isataona isataona izy no izany fikambanana aty Mofia no atao. Izany hoe tamin'ny telo taona lasa no nisy voalohany indrindra zany aty Mofia ohatra. Dia amin'izao izy a, efa fahantelo zany izao izy a, troisième édition aty Mofia ohatra 2016. Ny aty Mofia zany a, dia miezaka foana ny aprobopampanao cinéma, aprobopan'ny cinéma indrindrindrindra. Dia amin'ity aty Mofia ohatra ity izy no manao karazana hetsika, salon a, salon de cinéma, exposition resaka momba ny cinéma, rencontre professionnelle, dia misy koa ireo karazana débat, dia misy ireo karazana film izay alefa mandritra n'ilay festival. Ny partenaire miaraka amin'ny aty Mofia zany a dia ny mpanao cinéma rehetrarehetra tsakanavaka, fa ny amin'ity zany sy namaly ny antso ihany no tonga amin'izao fotoana izao. Dia tonga zareo a dia manao karazana atelier mitovy amin'ny internet tamin'ny voalohany teo hoe manao rencontre professionnelle, dia mampanao atelier zareo. Raha ohatra ka hoe misy atelier resaka natao omaly zao a, resaka momba ny resaka son a, zany hoe ahoana ny fomba fakana feo amin'ny resaka cinéma, ny nataony sasany hafa koa dia hoe ahoana ny économie du cinéma, zany hoe traikefa maromaro zany ao anatin'ny sehatra ny cinéma no ezahana zaraina mandritra ny festival aty Mofia ohatra. Zany a dia ciné club fa association ny tondrany aty Mofia anazy, association fikambanana tanora liana amin'ny sehatry ny cinéma malagasy. Zany hoe isataona isataona zany zay a dia mampiditra tanora amin'ny mois de septembre. Septembre zany fidirana dia tapitra volana jona, dia amin'ny mois de juin misy clôture anaovana an'ilay festival aty Mofia ohatra. Ny aty Mofia zany a dia manambatra an'ireo tanora liana amin'ny cinéma satria tsisy école de cinéma eto Madagasikara, dia miezaka zany zareo a ampifandray ny tanora rehetrarehetra satria maro be malagasy liana amin'ny resaka sehatra cinéma, dia atao amin'ny aty Mofia zany a ny idiran'ny zareo. Dia mizara roa ny fandehan'ny kastina, misy ny groupe technique dia misy ny groupe artistique. Ny groupe technique zany a dia eo amin'ny zareo resaka réalisateur, zareo resaka producteur, zareo resaka régie 4 heures. Ny groupe artistique indray a dia ny eo amin'ny resaka filalaovana actora, dia ny zareo resaka modèle, dia ny zavatra hafa mifandraika amin'izay ohatra ny hoe costume. Dia ireo ankizy ireo zany a sélectionnena, dia miditra fikambanana izy a, dia miofana izy isaky ny sabotsy a, indraindray a sabotsy maraina, sabotsy hariva, indraindray sabotsy tontolo andro a, indraindray koa andavanandro rehefa misy hetsika ionana amin'ireo mpanao sehatra ny cinéma malagasy, ohatra journée mondiale du patrimoine audiovisuel, na ohatra hoe resaka karakarainy ao amin'ny fanjakana ofisy malagasy cinéma, na resaka cinéma manokana fotsiny ohatra hoe makany amin'ny festival zay misy eto toerana. Zany amafa fikambanana mpanao cinéma anazy a, dia misokatra amin'ny resaka cinéma rehetrarehetra misy eran'izao tontolo izao a, ary indrindraindra eto Madagasikara. Zany hoe eto Madagasikara zany na documentaire na resaka animation na long métrage na court métrage na manao film miditra salle na manao film amin'ny ankapobeny a, dia miara-miasa amin'ny aty Mofia daholo, tsisy akanavaka satria aty Mofia dia miezaka hatrany a mampifandray ny mpanao cinéma rehetrarehetra. Zany hoe izy zany tsy manao kitrana trano hoe misy ny manao documentaire na misy ny manao ny court métrage na misy ny manao film ho an'ny sarababem-bahoaka dia hoe atokanatokana, fa dia tena hoe ny ampifandray andreo ny tena antony fisiany aty Mofia, dia izay indrindrindra no antony isiany izao hetsika ataonay izao, satria antsoinay daholo zareo a dia mifanena, dia hita mihitsy ilay fivoarana zany fa lasa mifanerasera be zareo. Natsapa zany hoe tsara ny rehefa miara-miasa ny mpanao cinéma rehetrarehetra eto Madagasikara.